Fetin'ny fahaleovantena faha 65 taona izao, 2025, 65 taona, ka noho izany, 25% be izao ny fihenam-bidy atolotra eo anao. Na spot, na matraquage, na publi reportage, hatramin'ny petites annonces. Alefaso aty amin'ny fahitalavitra Record sy ny Record FM ary ny dokam-barotra ao, ny voalohany ny volana jona, hatramin'ny faha 26 ny volana jona 2025. Dia raiso avy hatrany ny fihenam-bidy, 25% be izao. Mifandraisa aminay dieny izao amin'ny laharana 034 17 078 35 na 038 79 317 44. Na ihany koa mandefa mailaka amin'ny commercial@recordmadagascar.com.